Teto amin'ny fokontany ambala vola noho ny safidina manokana. Ankafana amin'ny fomba ofisialy ny fivarotana ny varitsinjo. Ho an'ny mponina raha ho antsika eto Mahajanga voalohany. Raha ny fantatra mantsy, dia efa nanomboka ny alarobia lasa teo. Ny fivarotana ity varitsinjo ity, eny amin'ny fokontany rehetra eto Mahajanga. Nitarika ny ekipa teto, ny filoalevitry ny antenimiera-pirenena. Sady solombavam-bahoaka voafidy teto Mahajanga voalohany. Raha matoa raha anontaniriana lalao. Tsy vitan'ny vary amiko izy ity fa mbola ho misy ny menaka. Fa ny anazy zavatra anga vidy fotsiny. Matetika manko ny filoha dia mandefa ny zavatra io aty amintsika. Fa ilay mpitantana indraindray no manimba an'ilay filoha. Ka izay zany ny anao hoe mba tokony alaminareo tsara. Zaho tsy miteny hoe ratsy ny fitantaranareo aty fa tokony mba alaminareo tsara. Ahoana fa atreto aloha tamin'ny andro voalohany misy ny tatitra milamina tsara. Fa dia mangataka antsika zany mba itoy ohatran'izay foana raha hatramin'izay mazenga zany hoe tia fihavanana, mazenga zany tia namana, ndridrandrindra mbola tsy misy filoham-pirenena mitodika amin'ny vahoaka ohatrany ataon'ny filoha Andrinirina Rajoelina. Ka dia mirarosoa antsika rehetrarehetra amin'ity andro lehibe izay anokafana amin'ny fomba ofisialy ny fizarantsika vary izay dia ampatsiahivina hatrany. Faroanjato sy arivo ariary ny kilao n'ity varitsinjo ity ary intelo isan-kerinandro no ahitana izany eny anivon'ny fokontany dia ny alatsinainy, alarobia sy ny sabotsy.